Lasa lavitra ny saina fa misy te hisaratsaraka. I Afghanistan ve no alaintsika tahaka? Misy faly sy mitsiky ary koa mikakakaka fa i Madagasikara hono ndeha atao toy ny any Iraka. Angamba raha ny Malagasy no mahavita tanky dia mandripandripaka tsy ankijanona. Vao mahavita bomba kely artisanal mampihorohoro andro aman'alina. Faly ny Al-Qaïda fa ny Malagasy no handova azy. Nolazainy fa ça va fa amin'ilay fanaovana azy. Izaho aloha andeha hitsoaka fa matahotra tsy popoka. Raha malahelo ahy ndry izaho tsy any ambany-ity. Aza mba mipipapipa fa tena masoso ny riba. Ok aloha mba hijanona ny bomba artisanal. Izahay ndry vao miantso ny somaiso alefaso. Niala teto ianareo dia nitaingina avion, tsy nahay nifandefitra rehefa tany Maputo. Ny vahoaka te hikôzy, nareo ve nandeha nirôzy hatrany Addis Abeba, ny olana tsy voavaha. Tonga tany ianareo dia nifanaraka, nanao sonia tsy noterena. Tafaverina ianareo dia nihazakazaka ndeha hiady ministera. Isika mahaleo tena fa voabaiko sady mievaeva. Nareo misavoritaka mifandrombaka miady seza. Ny fiainanay mihamazana, nareo ve tia tanindrazana? Na Maputo na Dakar, ny tantara no hitsara. Atao toy ny masikita, ity hoe tetezamita. Ny vahoaka mahalala, ny movansy maramara.